Psaume roa io aminakahy tsisy dikany, aminakahy tsisy dikany. Io raha fandaniagna vôlan'ny vahoaka pauvre ry fo zegny pauvre vraiment tsy raha fa mahita io. Fa ny tena ty fa commence matahotra amina artiste boaka am tany avaratra io. Reste za mbola mizaha karaha ty fô anao koa nahita artiste ô tsy hitanao mivolagna am raharaha politique ty mankamafy am raha tsy marigny mandalo am tanàna io ô volagno fa artiste miambigny misolelaka. Parce que c'est pas le vrai artiste, artiste ze magnamia message dans le bon chemin. Zay message, za ve ry Marley regny. C'est normal, Kotolahy Mahitsoambo mi critique anareo, Kotolahy Mahitsoambo tsy raciste. L'ambiance que je veux soit fédéralisme mitsangana am tanàna ao, an, vahoaka malagasy miasa, mahazo vôla, mi vivre normal, là c'est l'ambiance pour moi. Parce que dans la musique normalement ils envoient les messages pour que le peuple est conscient. Za zao misy la musique nataon'olo, za matoky ma la musique ty mety tsara mandilitra la musique-nao. Alefa jiro, mba fa hainao fa misy message agnatiny. Message parce que tsisy jiro amy tanàna ao. Bonne chance ndraiky Mamy Ravatomanga, monsieur Wawa. Bonne chance. Bonne chance. Plus tard anao mandiniky fa olo aby tsy namanao. Voilà. Plus tard anao mahita izy miatsendriky zo io. T'inquiète pas, mon frère.